Concours FM manolotra anao. Voady fanindroany. Nosoratan'i RS Sita. Ary Liva, olona, ilay nazoto. Ary Naomy. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Miantsangana eny. Mbola tany an-tokotany nitady réseau kely aho fa nijamme be ny connexion. Fa ahoana ry Neny? Efa hisakafo isika? Ee, efa vita reto fa mazoto erany ndry e! Fa maninona koa ary Haja no tsy mamaly MP e? Nefa dia en ligne izao mihitsy izy. Andefasana message koa amin'izay mbola tsy mamaly foana. Ary inona ity mahavariana an-dry e? Jerijeren'ireo vilia sy sakafo ireo fotsiny ity ndry. Oay, efa vonona a! Fa hono hoa retsy? Hum? Nanahoana ny fanadinanareo izay? Mbola tsy mivaly ihany angaha hatramin'izao e? Mbola tsisy n'inon'inona mihitsy any ry Neny a! Izany an! Lany andro mirenireny eran'ny tanàna fotsiny eto nefa ny boky efa tokony hatomboka. Raharaha koa ange ny fiasan'ireo manam-pahaizana ireo e! Tsy taitra amin'ny zavatra atao mihitsy ry zareo. Ka aiza moa no hisy zavatra handeha amin'ny laoniny e? Ny taom-pianaran'ny oniversite efa ho 2 taona latsaka vao mahavita kilasy iray. Ny vatsim-pianaran'ny ankizy efa ho vita ny taom-pianarana vao tonga. Manao fangatahana diplaoma indray efa hahalany iray taona vao tonga eo am-pelatanana ilay izy. Tena efa mankaleo mihitsy ka. Tsy misy zavatra mandeha normal izany fa dia ohatr'izany foana. Ee. Ary dia tsy omena tsiny ihany izany ireny mpianatra eny ireny raha hiaina amin'ireny grevy lavareny ireny foana raha izany ko. Haim ve moa ka izany ny zava-misy eny e? Tena izany mihitsy ry Neny a! Mandany firy taona vao hahatety ny kilasy farany ambony? Humm! Za aloha izao raha vao mahazo an'ity diplaoma licence ity aho, tonga dia hitady asa aho. Maninona hoe ry Noro? Za ange mbola vonona ny hanohana an-dry e! Eny e, fantatro anie izany ry Neny e! Fa ny fahasahiranantsika koa no mahatonga ahy hiteny an'izany. Aa! Tsy mety izany fa tohizo hatramin'ny farany aloha ny fianarana. Tsy maintsy ataoko izay hahatongavan-dry any amin'ny kilasy ambonimbony kokoa fa aza mieritreritra an'izany ry. Aleo aloha za Neny hiasa a! Dia avy eo aho manohy indray rehefa mahangona vola kely tsika. Malahelo an'i Neny koa anie za e! Ho lasa ningaram-panarivo avokoa angamba ny tanintsika raha mbola mikiry hanohizako ny fianarana ihany Neny. Aleo mba hisy atao fahatsiarovana amin'izay io ilany io ka! Ka tsy manana afa-tsy io nge tsika sisa hanosehana an-dry amin'ny fianarana e! Tsika koa mbola misy an'ilay vola ningaram-panarivo iny ka tsy afaka ny hihindrana intsony any aminy raha tsy vita izay eo. Aa! Tena aleo aho hiasa ry Neny raha vao tapitra ity taom-pianarana ity a! Tsy maintsy averiko haingana izay vola ningaram-panarivo izay mba tsy hakany an'ilay ampahatany intsony. Eny ary e! Izay hitan-dry fa mety ary atao e! Fa raha ny sitrako dia ny hahavitandry ny fianarana hatramin'ny farany. Izay mantsy mba fanirian'ny rain-dry fahavelony. Aza matahotra Neny fa hiezaka hanatratra an'izany hatrany aho ka! Fa mba tsy hampitombo ny fahasarainantsika aloha dia aleo hijanona hitady asa kely aho dia manohy rehefa milamindamina indray tsika. Eny ary akia! Misaotra ndry amin'izany fahendrendry izany. Avelao eo ry Neny hanangonako azy a! Avelao fa avy dia hosasako ireo avy eo. Zany a! Fa ndana aloha Neny raha hakaina. Eny ary e! Mazotoa ary ndry e! Misaotra Neny a! Efa namaly MP ary ve i Haja? Andraso e! Tsy namaly mihitsy sady tsy ato intsony koa. Shii! Dia mbola miampy tsy fandraisana appel koa. I Haja? Noro? I Haja, fa ahoana izao e? Noro a! Mazava. Noro a! Mangina ianao e, dia avelao aho. Henoy aloha aho dia ho fantatrao ny marina. Tsy manana fotoana hihenoana anao intsony aho fa efa ny masoko izao no mahita, ary aza lany andro manazava intsony fa efa azoko izany. Tsy miaraka amin'i Perle izany aho. Fa anabavinao indray izy? Ohatr'ireny ny fihetsika fataonao amin'ny anabavinao? Henoy hoa za. Tsy manam-potoana henoana anao intsony aho ry Haja. Fantatro izao fa tsy haharery ianao, ary mety tsy ny voalohany araka ilay lokalokanao ireny amiko ireny koa. Avia. Andao ho eny raha tianao ho porofoko aminao ny nambarako. Hanala bara-tena ety imason'olona ety ve? Sanatria izany. Tsy olona efa fantatro fa olona tsy tia hoatranao izao intsony no mbola iadivako imasom-bahoaka. Ny nataoko aza nanenenako. Andray kosa akia. Ary avelao aho fa tsy zazakely aho akory ka ho taritaritinao hoatran'izao. Sh! Ary sao dia heverinao fa tsy hitako koa ilay photo de profil feno fahasambarana ifampizaranao ao amin'ny compte-n'i Perle? Noro a! Ok izay aza fa Noro efa resy a! Sady aleo ampifilaina. Nana vonjeo ny perle-nao fa sao dia izaho indray no hanaparana io. Ataovy tonga any aminy fa tsy hiady aminy velively aho, na ny anaranao aza. Noro a! Noro, fa maninona ndry e? Marary angaha ndry? Tsy maninona izany ary Neny a. Malahelo fotsiny. Fa efa mivaly angaha ny fanadinanareo? Ah, mbola tsy mivaly. Ka inona ihany ary e? Inona no mampalahelo ndry? Nisy zavatra nataon'ny saina namako izay Neny. Nampalahelo ahy fotsiny. Niady nareo? Tsy niady ka. Tsy nifanaraka intsony fotsiny. Ok'izay. Izao no teniko an. Aza matokitoky lehilahy izany retsy a. Ohatry ny lolo ny lehilahy raha mbola ao anatin'ny fahatanorana ohatranareo izao. Ny zavatra tena mahafinaritra azy dia ny hitety sy hanandrana ny fofon'ireo voninkazo tojo azy. Fa ahoana no ahafantaran'i Neny fa lehilahy izany namako izany? Satria efa tanora ohatran-dry koa aho. Fantatro tsara izany. Tena tsy mena-mivadika ny lehilahy ry Neny a. Betsaka ny zavatra iainana rehefa miditra ao amin'ny fahatanorana ry Noro a. Mahaiza maka lesona, mahaiza koa mandanjalanja ny zavatra atao. Tadidio an, fa raha vao miditra ao anatin'io sehatry ny fitiavana io dia maro ny sedra lalovana. Averiko foana fa tsy dia tsara ny manankom-po tanteraka amin'ny lehilahy raha mbola tsy vadinao izy. Tena tsy nampoiziko marina mihitsy izany tenin'i Neny izany. Tsapako izy ankehitriny. Tadidio fa mbola manana fiainana ankoatra ny fitiavana ndry, izay lehibe indrindra eo amin'ny fiainana, ny ho avy. Aza adino fa mbola misy ho avy mila arafitry ndry ao. Io no banjino, io no kalio izay hahasoa azy. Misaotra Neny a. Ary aok'izay izany zanako izany a. Matoa mbola nisy ny faharavana dia tsy mbola ao izay ny anjara. Ndana, ndana mihitsy aloha mivoaka any an-tokotany maka rivotra. F'angaha tany am-pianarana retsy ndry no mivoaka vao maraina any keo a? Tsy tany am-pianarana aho fa tany am-pasambazaha ka. An? Nisy asa hitako tao amin'ny Facebook dia isan'ny nandefa dossier aho dia nasainy nankany amin'ilay toeram-piasana aho. Hay moa! Dia nanahoana hono retsy? Ho raisin'ny zareo hono aho. Zany? Ndry! Dia arahabaina izany ianao anakako. Misaotra Neny a! Tsy nampoiziko isan'ny voaray mihitsy aho. Izany tokoa an! Asa tsy dia be karama ilay izy saingy ataoko ihany sitrany ahay mba misy hanombohana aloha sady mba misy hampitomboana traikefa. Eny e, tsy maninona izany retsy a! Fa avy ety ambany ihany no miakatra any ambony. Tsy misy olona tonga dia ho any ambony tsy handalo ny ambany izany e! Hajao tsara fotsiny izay eo am-pelatanana dia miakatra tsikelikely eo ihany e! Misaotra Neny a! Tena faly aho! Sady mila mamerina ny volan'i Rapanarivo faran'izay haingana koa anie isika e! Eny e, ataovy milamina aloha fa tsy dia mahamaika iny. Olona tsotra sady azo ifampiresahana tsara ihany koa nge Rapanarivo e! Mino aho fa tsy dia hametraka olana amin'izany izy. Enga anie aloha mba tsy hametraka olana izy e! Ireny mpanakarena ireny mantsy ohatran'ny tsy mena-mivadika izay indraindray. Humm, na dia ny finamanan'izy sy ny rain-dry kosa aza ve moa ki dia hanaovana izany amintsika? Tsy ho sahan'izany izy e! Sady ara-dalàna tsara ange ireo taratasy fifanarahana taminy e! Fa efa eto ihany hoa retsy ndry fa hanararaotra andeha hiantsena aho aloha, misy fitaovana vitsivitsy ho jereko any. Hay, ndana ary fa ataoko ny sakafo atoandrontsika mandra-pahatongan'i Neny e! Hay, lasa ary aho a! Amin'ny alatsinainy hono aho dia efa manomboka miasa. Tsy nampoiziko mihitsy ilay tenin'ilay tale fa voaray aho. Ah! Asa mba hisy zavatra ho haiko ihany ve amin'izany? Hum! Mila mivonona fotsiny fa tsy misy zavatra tsy hay izany rehefa ezahana e! Sady mety mbola misy formation kely koa any angamba. Esy! Ela ny ela fa hiasa hono izato Noro ah! Fa iza indray ary izany? Hay! Rado! Manahoana Noro? Manahoana? Mandrosoa e! Mandroso! Hum! Aleo akia ho eto ihany fa tsy ho ela anie aho e! Saika mba hitady hamamanareo fotsiny aho. Oay! Tena tara kely ianao fa vao teo anie izy lasa e! Fa misy inona? Afaka apetrakao amiko ny hafatra fa afaka ampitaiko aminy? Sa tsy mety? Saika hanatitra an'ity fotsiny aho. Fa inona hono ity? Vola. Misy taratasy ao anatiny dia. Hazava aminy ireo vola ireo. Hay! Eny ary fa ataoko tsara laza ny hafatra e! Dia mankasitraka indrindra. Ary aleo handeha amin'izay ary e! Oay! Ianao koa moa ity tsy nety nandroso fa dia nivokisako resaka teto am-baravarana teto fotsiny marina. Hum! Tsy maninona fa aleo amin'ny manaraka akia. Eny ary e! Mankasitraka. Zay! Veloma Noro! Veloma! Fa vola inona koa ity hono e? Oay! Toa vola be izy izany. Sanatria ve dia nifanaraka zavatra tamin'i Rapanarivo indray Neny e? Hum, aleo aloha atao tsara pirina ato ity mandra-pahatongan'i Neny ka. Ah! Tena henjana retsy ny vidin-javatra eny an-tsena eny ka. Marina e! Ny menaka, ny savony, ny siramamy sy ireo zavatra fampiasa andavanandro tena niakatra lavitra noho ny vidiny nahazatra. Tena mampikaikay ny olona Neny a! Tena ao amin'ny Facebook ao izany moa dia ahitana fanehoana momba an'izany karazan-javatra izany mihitsy. Tena henjana hoa! Ila tsy haharaka intsony ny vola fandray isam-bolana ity. Ka rehefa miakatra ohatr'izao ange ny vidim-piainana dia tokony mba miakatra koa ny karaman'ny mpiasa e! Dia tokony ampiakarina koa ny pension fa mampalahelo ny renim-pianakaviana miaina amin'ny pension an'ny vadiny toa an'i Neny. Inona koa retsy fa tsy misy mijery mihitsy izany a! Ny olona izao efa mimenomenona daholo noho ny vidim-piainana nefa hatreto dia mbola tsy hita ihany izay vahaolana. Humm! Mampalahelo ny vahoaka madinika Neny a! Tena mampalahelo mihitsy e! Fa honto koa ary Neny? Ahoana kay? Misy zavatra nampanaterin-garapanarivo izay hoa ao e! Nandalo teo angaha izy? Fa zavatra inona hono izany? I Rado zanany anie no teo e! Vola hono. Vola? Hum! Otry! Fa nisy fifanarahanareo sy Ingarampanarivo indray angaha? Aa! Tsy nanao fifanarahana taminy intsony aho taorianan'ireny fandoavana ny saram-pianaran-dry ireny ka! Dia vola inona ihany izany ilay ateriny ao? Hum! Dia tsy azoko. Andraso angaha alaiko vetivety fa toa hoe misy taratasy izany hono miaraka aminy ao e! Aa! Ty! Otry! Toa vola be tokoa retsy! Ty angamba izany taratasy izany? Vakio ery Neny e! Andraso aloha. Ramatoa Ranivo, indro ary ny ambim-bolanareo amin'ilay tany iray manontolo. Fanampin'ilay vola efa azonareo ireny ireto, io taratasy mamono ny vola io, ny fifanarahana, miandry ny sonianao sisa io, alain'i Rado rahampitso, misaotra. Maninona tsara an? Ambin'ilay vidin-tany? Fa nga nalefan'i Neny indray ilay izy? Aa, tsy mifanaraka an'izany taminy kosa aho ka! Nindrana vola no nataoko fa tsy nivarotra an'ilay ambina tany intsony. Dia ahoana izao? Na za koa aza re tsy mba gaga ihany amin'izany zavatra izany a! Aa! Avereno any ireo vola ireo ka! Dia tandremo koa neny manao an'izany sonia izany fa tsy hisy hanaiky an'izany eo. Tsy maintsy voaveriko ilay vola nindramina fa tsy hoe ny tany iray manontolo dia lasany daholo. Aleo marina azavaina eny fa sao dia tsy azony ara le iziko. Izay mihitsy. Neny, hay efa tonga ato ianao? Dia nanao ahoana? Hoy, ary toa mbola nentina niverina ilay vola? Hum. Lazainy fa efa dila hono retsy ny fe-potoana tokony hamerenana an'ilay vola nindramina dia izay ny antony nanomezany an'ireo vola ireo satria efa izany hono ny fanarahana. Fa angaha izany ny fanarahanareo tamin'ny nakana an'iny vola iny ry Neny? Tena tsy mba nisy an'izany resaka izany mihitsy nataoko taminy fa dia gaga fotsiny aho nitenenany an'izany teo. Tsy rariny kosa izany an! Fanambakana izany fa aza manaiky an'izany Neny. Andao averina any ity vola ity. Aa! Noro a! Avelao ho any. Fa avela ahoana e? Avelao any hoa. Ahoana kosa moa no hanekena an'izao tsindry hazo lena ataony izao? Fisolokiana ankolaka ange izao e! Ka tsy afaka miady amin'ireny olona ireny ange tsika ry Noro e! Sady hanimba fihavanana ihany koa izany rehetrarehetra izany. Tsisy fihavanana hitohy amin'izao intsony kosa aloha e! Tsy hanaiky an'izao aho. Tsy maintsy voaveriko ny volan'zareo fa tsy hanaiky an'izao kosa. Noro a! Tsia ry Neny a! Tsy hoe rehefa mahantra dia ho araraotina foana ohatran'izao. Tsy manana afa-tsy io ila tany io ange isika e! Io sisa no mba herin-tsandrin'i Dada tamin'ireo navelany ho antsika. Fantatro izany. Saingy tsy misy azontsika atao intsony na dia maharary aza izao mahazo antsika mianaka izao. Hum! Tsy maintsy mitory isika. Samy mianatra lalàna izao. Ho zava-poana ihany izany ry Noro a! Izy ange ka manana taratasy mazava momba ny fifanarahana izay zavatra tena mbola mahagaga ahy hoe avy taiza e! Ka tsy hanan-kery izany satria i Neny tsy nanao sonia an'ilay izy anie e! Asa re anako fa dia misy ny soniako ange any. An? Misy ny soniako mazava tsara hoa le fifanarahana. Tsy fantatro hoe tamin'ny fomba ahoana fa tsy nanao sonia an'izay taratasy izay mihitsy aho. Andriamanitro ô! Tena marina e! Tena voasoloky anie izany isika e! Tena voasoloky isika. Ah! Tsy hanaiky an'izany aho. Noro a! Avelao any hoa fa tsy hahasoa an-dry zareo iny. Tsia! Tsy hamela ny herin-tsandrin-draiko atao ohatran'izany kosa aho. Tsy havelako ho vita mora izao. Oay, Noro. Saika mba hitady an'i Ingahy Rapanarivo azafady. Tsy ao izy fa nisy dia nalehany. Fa ahoana akia? Ao, mandrosoa aloha e! Fa angaha moa tsy efa fantatrao ny tokony hitadiavako azy e? Aa! Fa misy inona? Noho izao fisolokiana nataony aminay mianaka izao, tsy nampoiziko hanana toetra ratsy ohatr'izany iny rainao iny Rado a! Mba ohatr'ireny ihany ve ny fihavanana dia sahy ny nanao anay toy izao? Fa nisy inona ry Noro a? Tsy misy zava-pantatro ange izany e! Tsy aleo ve aloha miditra dia any an-trano miresaka e? Hum! Tsy hiditra any aho raha tsy tonga ingahy Rapanarivo tadiaviko. Tena marina izany ry Noro a! Tsy mahalala n'inon'inona momba an'izany resakao izany velively aho. Ka tsy hainao ihany moa ny nanatitra an'ilay vola teny aminay teo? Hum? Ee, nanatitra an'iny fotsiny no nataoko dia izay. Aa! Aza ampiresahanao eto aho. Mpisoloko fotsiny ny rainao. Any aminy ianao manontany raha toa ka tena tsy mahalala ny marina. Dia teneno izy fa mbola ho avy eo hono ny hoe Noro. Fa tsy hanaiky mora an'izany aho. Izay fa lasa. Ah! Noro a! Noro! Andraso aloha! Ary avelonao ny tanako e! Oay! Azafady. Lazao amiko izay olana fa afaka miresaka amin'i Dada ange aho e! Fa tsy azonao ve hoe any aminy ianao no manontany e? Hii! Efa nanao ahoana izay Neny? Raha mbola tsy azo avela irery nge Neny dia afaka mbola mijanona aloha androany e! Ah! Efa tsy dia maninona resy fa ndana ihany ndry miasa. Sady vao andro voalohany ho an-dry koa ange androany e! Tokony havitrika ary tsy tokony hanapaka izany aloha. Ka tsy takaloko an'i Neny izay asako any e! Aa! Efa tsy maninona aho ah! Ndana amin'izay miomana fa sao dia tara eo. Eny ary e! Fa tandremo an! Mila fifantohana sy saina tomombana izany hiatrika ny andro voalohany amin'ny asa izany. Miezaha ho tony tsara izany zanako izany. Eny re ry Neny a! Dia aza misalasala ny miantso ahy raha vao misy olana aty a! Hum hum. Ary entana amin'izay ara hoa! Noro. Manahoana? Fa avy taiza ianao? Angaha ndry efa miasa? Tsy maintsy miasa fa ambakain'ny mpanam-bola loatra. Andray kosa e! Efa fantatro ankehitriny ny marina ange e! Tsy nisoloky anareo kosa Dada fa nanatanteraka ny fanarahana nisy teo aminy sy ny mamanareo fotsiny. Fa angaha moa nisy fifanarahana ankoatra ny famerenana ny vola ho lelavola toy ny nakana azy? Ny teo amin-dry zareo fa ny rainao no namorona taratasy sandoka mba hanamarinany ny fisolokiana ny tany? Andray kosa e! Dia amin'ny fomba ahoana kosa moa no namoronan'i Dada ny sonia mamanareo raha tsy nisy an'izany e? Asa! Mahavita ny zavatra rehetra tokoa angamba ity vola ity fa tsy tsapanay tsy manana azy izany. Izany no mampangina anay. Izany no nanekenay tsy fidiny vavolombelona sandoka natsangan-drainao noho ny volany. Hum! Mafy nareo ka! Saingy tsy ho zakanareo kosa ny alahelonay tsy manan-tsiny. Tsy ho zakanareo koa ny alahelon'iny mananotena iny izay nitarika aretina ho azy izao. Fa angaha akia marary Ramatoa Ranivo? Marary izy. Marary noho ny nataonareo. Marary noho ny alahelo. Fa raha sanatria ka hisy zavatra mahazo an'ny reniko iny an! Hifankahita tsara isika. Ho fantatrareo tsara amin'izay hoe iza marina no Noro. Tena tezitra loatra anie ndry izany e! Fa tokony ho faly indray aho izany aminao? Eny e! Miala tsiny amin'ny anaran'i Dada ary aho raha nanohana anareo loatra ohatran'izao ny fihetsiny. Andao aloha isika hisotro jus kely etsy aloha etsy. Sa inona no tian-dry? Tsy mila an'izay zavatra vidianao aho e! Sady maika hamonjy ny reniko koa aho fa tsy manam-potoana amin'izany. Dia oviana ary ndry vao mba hanana fotoana malalaka e? Mba te hiresaka zavatra amin-dry anie aho e! Tsy manana fotoana ho an'izay fahavaloko aho e! Veloma ianao! Mbola mangovitra foana angaha Neny? Ndraso ary fa asiako an'ireto lamba ireto indray e! Aa! Ok izay retsy fa efa mafana a! Mafana loatra indray azako. Anesorako indray izany? Aleo anesorana fa lasa tsemboka tampoka indray aho izany. Andriamanitra o! Sao dia tokony antsoina indray ary ilay dokotera? Aa! Aleo miandry azy rapitsy manao fizahana fa hanabataba olona amin'izao andro efa alina be izao ve retsy a! Ka tsy tokony hampaninona azy izany fa efa izany ange no asan'ireny dokotera ireny e! Antsoiko izy an! Tsy dia atahorana ange hoa izany e! Mety mbola tsy miasa tsara fotsiny ny fanafody mahatonga an'izany. Eny ary ko! Mbola mafana foana izany e! Efa mba tsy maninona aho ka! Ilay loha mavesatra be teo iny koa aza anie efa mba manomboka misinda e! Hay kosa a! Aza dia miasa saina amin'ny zavatra betsaka intsony aloha Neny ka! Henoneno tsara angamba ireny tenin'ny dokotera teo ireny. Eny e! Dia aleo izay mba hahasitrana anao aloha no atao ka! Za ange izao efa miasa e! Hanangom-bola dia hividy izay tany sahaza an'izany fa aza manana iny. Mampalahelo ahy loatra ianao ry zanako. Tsy mba manana intsony izay mba ho lova tamin'ny herin-tsandrin-drainao intsony fa dia tsy hisy afa-tsy ireto entana kely ireto sisa. Mifona somby ny aiko. Ny hikarakara an-dry tamin'ny fianarana no nahatonga ahy nanao an'ireny saingy indrisy. Tsy nahatontosa an'izany akory kay ity izy. Hay! Neny koa izany! Izao koa ve izaho dia tsy tafita amin'i Neny e? Efa manana ny diplaoma azoko entina hiasa anie za e! Eny e! Tsy tanteraka izany raha tsy ny ezak'i Neny. Efa lany noho ny mahasoa ahy ireny fa tsy maninona Neny a! Ny hamaly babena an'i Neny indray izao no tanjoko. Aza manahy foana Neny fa tsy maintsy tonga amin'ilay tanjona nirianareo sy Dada aho. Misaotra ry Noro a! Zaza hendry loatra raha indry. Ary matoria amin'izay aloha fa mbola tena reraka anie ianao e! Oh, amboary kely ny lamba. Zay! Fa, Rado! Fa manao inona aty amin'izao andro efa maizina izao ianao? Dia volana mangatsangatsaka izao ve dia maizina e? Mahasondriana ery ary ny fibalikan'ny volana mandravaka ny alina izao. Tsy mba mahafinaritra anao rangahy izao? Ka raha tsy mahafinaritra ve hivoaka eto aho amin'izao ora izao e? Dia tsy matahotra ianao ro? Ianao izao ny atahorako. Mbola tsy nivalianao foana ange ilay fanontaniako teo hoe hanao inona aty amin'izao ora izao ianao e? Tazako avy ery am-baravarankely ery ange ny endrikao kanto loatra tarafin'ny devolana ka nanintona hanantona tety e! Aa! Ndana miverina raha izany fa matoa nivoaka ety an-tokotany dia tsy mila namana izay. Ka matahotra ange aho fa sao dia hisy haninon'inona anao e! Ka aza any fa tsy hitako izay olana ao amin'izany. Tadidin'i Noro ve ny volon'i Noro nohaingoina an'ireto voninkazo ireto fony isika mbola niara-nilalao ireny? Nahazoto ery ireo ankizilahy nitady ireo karazana voninkazo tsara tarehy handravahana ny volo Rita amin'ireny a! Rado a! Raha hitanisa an'izany no anton-dianao eto amiko a! Dia ndana ianao mody. Sady tsy teo helingelenina mihitsy hoa za mantsy ianao teo. Mba nahatsiaro an'iny fotoana iny fotsiny aho no nitopy tamin'ireto voninkazo ireto ka. Mbola tsaroako foana mantsy hatramin'izao ilay endrikao kanto loatra tsy haiko andosirana fijery tamin'iny andro iny ary mbola tazako eto izany. Mahasosotra ahy ianao. Ok izay fa tsy mihaino anao akory anie aho e. Efa nanao ahoana aloha Ramatoa Ranivo e? Mbola tsy tsara izy. Mirary soa azy foana re tsy a. Hum. Aleo aho hiditra amin'izay ka. Tsy dia. Aa aza matahotra fa efa eto ange aho e. Ianao mihitsy ny atahorako. Tsy haninona an-dry kosa aho e. Hiaro an-dry aza anie no ataoko e. Aleo aho hiditra fa tsy mila ny fiarovanao. Aa ary avelao ny tanako. Noro a. Mbola tia anao foana ange aho e! Tsy nisy nipika tamiko ireny fitia nangalarina niarahantsika ireny na dia fotoana fohy monja aza. Fa za tsy tia anao. Vao mainka tsy tia anao aho za nony nahafantatra ny tena toetran-drainao ary misaotra an'Andriamanitra mafy mihitsy fa afaka taminao tamin'ireny. Ka afaka mandamina ny olanareo sy dada ange aho raha fantany fa ianao no vinanto vaviny e! Inona? Satria voavidinao amin'izay tany ny fitiavako. Tsy izany no tiako holazaina fa. Raha misy fifandraisana matomatotra kokoa isika dia ho mora amiko ny handresy lahatra an'i Dada hamerina aminareo an'ilay tany. Tsy ny ampahany ihany fa izy rehetra mihitsy e! Tsy ho voavidinao amin'izay harena n'oviana n'oviana ny fitiavako Rado a! Miandry vasiko eo fotsiny ianao. Tsy misy resaka harena ny fitiavako an-dry fa te hanaporofo amin-dry fotsiny aho hoe izay hahasambatra an-dry no ho tanjoko. Tsy henonao angaha ilay nolazaiko teo fa tsy tia anao anie aho e! Mbola tsy nitia anao akory aza aho. Fa za nge tia an'i Noro e! Vonona hampakatra an-dry ho ravaky ny tokantrano aho mba ho fanomezako voninahitra an-dry sy ny renin-dry. Efa fahavalo ianao amiko Rado a! Noro a! Tavan-dry mandry akia. Sao dia tokony ho any amin'ny hopitaly ihany isika Neny a! Tsy metimety tsara mihitsy ange ny fijeriko anao e! Tsy maninona izany aho retsy a! Reraka fotsiny angamba dia izay no mahatonga tsy mbola matanjaka io. Neny a! Tadidio fa raha sanatria ka hisy zavatra hahazo anao anie dia izay koa no vitany amiko e! Ho aiza tsony moa aho? Noro a! Malahelo aho amin'izao zavatra mahazo anao izao. Andao any amin'ny hopitaly fa sao dia haninona haninona amin'izao ianao. Aza malahelo moa fa tsy maninona izany aho e! Efa tsy dia maninona ange aho ahy e! Mety hoe mila maka aina kely fotsiny angamba. Miezaka manafina ianao nefa tsy salama akory. Na ilay dokotera manara-maso ny fahasalamanao ery aza fantatro fa mba lany hevitra koa fa tsy sahy miteny mivantana fotsiny izy. Mbola misy ange ireny vola vidin'ilay tany ireny raha izay no atahoran'i Neny. Dia ahoana ny asan-dry amin'izany ary ka? Tsy atakaloko anao izay asa any ry Neny a! Mitady indray raha voaroaka. Hum! Sady eny amin'ny hopitaly izany ange re tsy vitan'ny vola kely e! Nefa izaho efa miteny amin-dry fa tsy maninona aho ah! Ny hahazo an-dry aorianan'izany aza mbola tsy fantatra. Oak izao ry Noro fa tsy maninona izany aho ah! Raha resa-bola anie ny ahy ny vola fitady ah! Fantatro izany anaka. Tsy haninona izany aho fa aza manahy foana ianao. Ireo ireo fanafody nasain'ny dokotera novidiany ireo ihany no tokony hotohizana tsara. Mino aho fa ampy hahazoako fahasalamana ireny e! Aza anafenana an'izay mahazo anao ary aho e! Manome toky an-dry aho sombin'ny aiko fa tsy maintsy sitrana aho ah! Aza be ahiahy intsony. Tsy azoko mihitsy hoe inona ny anarakarahanao ahy foana. Ka ndry ange aky tsy mety hiresahana mihitsy raha tsy hisisihanao ohatran'izao e! Miala tsiny aloha raha manao fihetsiky ny tsy mahalala fomba. Hay tsapanao ihany ilay izy dia tokony hajanona fa manafintohana. Misy zava-dehibe tiako holazaina amin-dry ange aky e! Tena tsy te hiresaka aminao za fa aza helingeleninao tsony Rado a! Tsy hiova amin'izay fanapahan-kevitra izay aho n'inon'inona ataonao. Hum. Ity ilay taratasy. Taratasy? Taratasy inona? Ity vakio e. Ilay taratasin'ny taninareo novidian'i Dada. Ka na omenao ahy aza ange ity tsy misy n'inon'inona azoko atao akory e. Vakio aloha e. Taratasy vaovao iny. Taratasy famerenana indray ny tany ho an'ny anaran-dRamatoa Ranivo reninao. An! Ao hoe e! Hum. Saingy mbola tsy tomombana iny an! Tsy ampy ny sonian'ny Gara-Mpanarivo mpanolotra sy ny sonian-dRamatoa Ranivo anolorana. Tsy dia azoko anie izany ny tianao hahatongavana amin'ity e! Efa iny nomeko anao iny izy ko! Vonona hanao ny rehetra hahasambatra anareo mianaka ary vonona ny hitia anao ihany koa ry Noro a! Ha! Satria ve mahantra velona toy izao izahay dia ho araraotinao amin'izany aho? Hum! Na ny haren-drainao rehetra rado no atolotrao ahy a! Tsy hahavoavidy ny fitiavako velively izany aho. Tsy ho tia anao izany aho ary vao mainka mankahala anao aza. Tadidio anefa fa tsy hividy an-dry velively ny tanjoko. Tsy rehareha ihany koa sanatria fa tsy fantatro fotsiny hoe inona ny porofo asehoko amin-dry mba hanamarihan-dry fa tena tian-dry ny foko iray manontolo ary na ny fananako rehetra aza mbola foiko raha izany no ahazoako ny fon-dry. Aza mody langolangoana ao amin'izany aho fa fantatro ny tanjonao e! Averiko foana anefa fa na inona na inona ataonao dia tsy hahay hitia anao izany aho ary tsy hampiova ny fankahalako anao izany. Eny e! Mbola feno fahatezerana loatra mantsy izao ndry. Mino aho anefa fa mbola ho tsapan-dry fa fitiavana tsy misy fitaka izany aborako amin-dry izany. Aza manantena an'izany akory ary aza rakarahana intsony koa aho. Veloma Noro. Sh! Olona tsy menatra ny hivadika. Miandry kely fa mbola tsy mangotraka ilay rano Neny a. Hay. Mbola manaikitra foana angaha ilay tongotra? Aa. Efa mba azoazo ilay izy raha vao nasiana an'ilay menaka mafana teo iny ka. Andraso aloha mafana tsara ilay rano hanorana azy ary e. Neny a. Inona izao ny ataon'i Neny a raha miverina amintsika tsy misy nanombinana ilay tanintsika lasan'i Ngarapanarivo? Tch. Tsy afaka hanatanteraka an'izany intsony tsika anaka. Ny vola aza ity efa lany ange e! Miankina amin'i Neny ihany no hahatanterahan' izany ka! Raha manaiky Neny a, na amin'izao segondra izao aza dia miverina amin'i Neny io tany io. Hum! Tonga indray ndry sy ny vazivazy-ndry mantsy ry Noro a! Ahoana koa no hahatanterahana an'izany? Fa ndry koa re tsy dia te hampiresaka ahy fotsiny eto a! Tanteraka ho azy izany raha manaiky Neny. Amin'ny alalan'ity. Fa inona indray ity e? Fifanarahana. Hum! Fifanarahanareo sy Ingahy Rampanarivo fa averiny aminao madiodio ny tany izay novidiany taminao. Tsy ny ampahany ihany a, fa izy rehetra. Efa io ny soniany fa ny an'i Neny sisa no atao eo. Ohatry. Ornoro a! Ka tsy misy vola averintsika aminy intsony ange retsy e! Tsy mila vola averina izy fa ny sonian'i Neny ihany no ilainy izao. Noro a! Fa nanao inona tany ity ndry ity e? Sao dia mba nanaonao foana tany retsy a! Tsy misy an'izany Neny a! Ilay olon-tiako no niangavy tamin'i dadany mba hanaiky an'io dia io izy nanaiky io. Fa. Rado no vilantolahinao ka! Ry Noro a! Aza mandray azy ireo ho fahavalo intsony fa efa veriny amintsika izao ny tany. Ry gaga o! Tanintsika no bodoiny dia averiny amintsika mba hamerena ny fihavanantsika hono. Tena tia haingana anie ny Rado e! Vonona hampakatra ho ravaky ny tokantrano hono izy. Zany a! Madio fo neny e! Noro? Fa tsy tianao angaha ity toerana nitondrako anao hanatanterahana ny vola tatelintsika ity? Mba natao surprise ilay izy dia izay no tsy nolazaiko azy taminao. Tsy te hiresaka Rado fa azafady a! Dia tsy mba misy sombim-pitiavana kely kosa ve mba atolotrao ahy? Eny na dia amin'ny maha hoe vadinao ahy ihany aza. Ny alaheloko an'i Neny no nahatonga ahy nanaiky an'ireny Rado a! Nangotsaka taminy loatra ireny nataonareo ireny na dia tsy nivaky tamiko aza izy. Efa mba nanao an'izay vitako kosa aho e! Efa nataoko izany mba hamafana an'izany. Moa tsy efa niverina aminareo izao ny taninareo? Tsy te hiresaka ny momba an'izany intsony aho fa aleo aho hatory e! Noro a! Tadidio fa fitiavako anao no nanaovako an'izany rehetrarehetra izany. Mbola fitiavako anao ihany koa nge no nanekeko an'ireny teny tsy vokatry ny fo notononinao teny ambony alitara teo ireny e! Avelao aho hatory Rato fa marary ny lohako a! Lazao re ry Noro izay tianao fa ho tanterahako anie raha izany no hahafoizanao na dia soa-pitiavana ho ahy ary e! Aza alana amiko fotsiny ny aiko. Tsy mahay mitia anao aho Rado a! Efa nolazaiko taminao izany nefa mbola noararaotinao ihany tamin'ireny fahalemeko ireny. Nisisika foana ianao nampitamby an'iny taratasy hamerenana amiko ny taninay iny satria fantatrao fa zava-dehibe amiko iny. Fantatro izany saingy efa vonona ny hanao an'izay hampitsimoka ny fitiavanao ahy ankehitriny anie e! Tsy mahay mitia ny olona efa noraisiko ho fahavaloko aho Rado a! Raha tena nitia ahy ianao a, ny fanakanana an'ireny nataon-drainao ireny no tokony nataonao. Fantatro ange ankehitriny fa tsy nisy niafina taminao daholo ireny e! Fantatro ihany koa fa ianao mihitsy no naniraka ny rainao hanao an'ireny mba hahazoana ahy. Izany no mba fitiavanao ahy a! Amin'ny fona ry Noro a! Tsy. Ok izay fa tsy. Avelao aho hatory amin'izay fa marary ny lohako. Noro! Neny! Andray marina! Mandroso retsy a! Mandrosoa! Inona hono ny vaovao an'i Neny aty? Salama tsara? Eh! Salama tsara retsy a! Ato e! Mangingina ato fa mbola tsy dia zatra ny lozan-dry aty. Ndry e! Za koa tany tena nalahelo be an'i Neny fa noho ny fikarakarana ny tokantrano vao aloha dia tsy afa-nanoatra. Zany? Dia manahoana tokoa akia ny tokantrano vaonareo roa ao? Ao e! Mety ohatry ny tokantrano rehetra ihany angamba. Ary toa miseto ndry izany e! Sanatria ve dia efa misy olana sahady? Antsika, tsy misy olana izany fa mety tsy dia zatra fotsiny aho angamba. Mety mbola zatra ilay nisy an'i Neny dia lasa ohatry ny manavao izany. Hay ve e! Mbola ho zatra eo ihany ndry e! Koa miteraka amin'izay koa nge amin'izay mba afa-pahanginana na dia voambohoka aza ny zaza e! Neny koa o! Mbola tsy vita firy andro koa ve izay ny raharaha dia efa ho zanaka sahady no any tao? Fa maninona re tsy izany a! Tsy ataon'olona resaka eo? Tsia! Vavan'olona foana? Vokatry ny fitiavam-pivady ange izany e! Humm. Reto aloha misy zavatra novimbiniko an'i Neny e! Monsieur. Fa zao ary rehefa misy olana a, aza misalasala mihitsy Neny miteny fa zany no nanambadiako, mba hahasambatra an'i Neny. Ehe! Ndry koa re tsy dia efa misahirana marina mafy e! Misaotra betsaka fa tena be dia be ireo. Fa maninona tokoa moa raha mankany aminay Neny aloha e! Samy mangina ihany ko. Rado mantsy amin'ny alina ihany vao ao an-trano noho ny asany. Humm, aleo ihany aho re tsy ho ety ihany ka. Tsy foiko avela irery koa ity tranontsika ity. Sady sao dia hanahirana izany ka aa. Hanahirana ahoana e? Ny reniko hipetraka any amiko ve dia hanahirana fa neny koa o? Averiko foana ange fa ny mba hahasambatra an'i neny no nanambadiako e! Tsy mbola manana afa-tsy ianao aho izao. Aa oa. Rehefa manina re tsy mandalo any ihany e. Dia rehefa mba manam-potoana koa ndry dia afaka mitsidika ohatran'izao foana ihany koa. Eny ary e! Izay mety amin'i Neny ihany. Ary aleo ary aloha za handeha hikarakara sakafo fa harariva vao hody. Izany an! Hay efa tonga ato ianao? Eh! Ary alina ianao izany e? Fa mbola taiza? Mbola tany amin'i Neny aho. Marary indray angaha izy sanatria? Fa angaha moa tsy maintsy hoe marary izy vao afaka mamangy azy aho ka? Mba manontany fotsiny akia, ndry ange alina loatra dia nitebiteby aho e! Sady nangina. Kapa firin'izay ilaozanao tontolo andro moa izay adiny firy kely izay teo? Tsy niverina tolakandro aho ny androany fa tena nahatsiaro reraka dia niera kely. Dia maninona no tsy niantso? Ka tsy te hanelingelina ndry amin'izay ataon-dry ako. Dia izay no tsy niantsoako an-dry. Dia taiza izany ianao nisakafo raha izany? Nisakafo tany amin'ny hotely aho. Hum. Ireo ny anjaran-dry. Ireo nataoko ambony latabatra ireo. Sa hiverina any amin'ny hotely isika dia any no misakafo izao? Sady tiako be izao izany mba misy an-dry. Humm. Tsy manam-potoana amin'izany aho e. Raha noana ianao dia hohano io zavatra nentinao io fa za efa voky. Andray kosa kiko. Sady aleo za andeha hikarakara sakafo. Eny ary e. Izay mety amin-dry atao ary. Noro a! Matory angaha ndry? Te hatory aho fa misy inona? Eh! Manana an'ireny fijerinao malefaka fahiny aho izany. Mahafatifaty ery ianao tamin'ireny. Ka inona no mbola hitazonanao ahy ato rehefa tsy mahafatifaty anao intsony aho ka? Na zao aza ange aho no roahanao azo dia tsy hangataka na dia segondra iray velively aza e! Masiaka loatra kosa akia ndry a! Tsy izany mihitsy no tiako hatongavana fa mba te hampandre an'ilay feonao mandrotsirotsy fahiny ireny fotsiny aho, ireny teny mamy narindranao imolotra ireny. Nataonao aiza kay ireny no dia lasa mikitakita sisa no ifampiresahantsika ankehitriny e! Te hatory aho Rado a! Noro a! Tsarovy fa vadinao anie aho e! Afaka izaranao ny adin-tsainao aho ary vonona ny hanampy anao n'inon'inona. Hum! Tsy mila ny fanampianao aho e! Noro. Noho ianao daholo ange ny antony nahatonga hiaina an'izao rehetra izao e! Ka ze hahasambatra an-dry ange ny tanjoko e! Hahasambatra ahy sa hahasambatra anao? Tia tena loatra ianao Rado a! Tia tena loatra ianao. Tsy mety tsapanao fa fitiavako anao daholo no nahatonga anananao an'izany. Dia tsy hamela ahy mihitsy izany ianao? Humm. Aleo aho hatory e. Noro a. Mba misy zavatra iray angatahako aminao raha sitrakao. Izany no tena fahasambarako raha ekenao. Fa angaha moa tsy efa izao ny fahasambaranao ka? Fa raha manana an'izay ho menaky ny aintsika isika dia ho feno izany. Maninona raha miteraka amin'izay isika? Aleo tonga dia vidiana daholo angamba ny zavatra rehetra ilaina amin'ilay rahampitso mba tsy hivezivezena intsony ka. Inona moa ilay mbola tsy azoko teo? Noro? An! I Haja? Noro marina, tena ela izany. Manao ahoana ndry? Manahoana i Haja? Vaovao akia. Tsy dia misy fa izao. Faly mahita anareo indray. Firy izao ny ankizy? Eh, mbola tsisy. Hono hoa, maika be nga Noro. Ndao rangahy mba haka toerana kely etsy amin'ny restaurant etsy aloha dia sady mba miala hetaheta miresaka. Ka. Ndao fa tsy dia ela ange izany e. Sady tsy dia lavitra etsy ihany koa. Alao entiko iny entana eny aminao iny. Aa, zavatra maivana ange ity e. Ndao ary e. Ah, mahazoa toerana ary e. Inona no mety amin-dry? Ah, mbola laniko tsianjery ireny raha mbola ny tsy niova. Izay ataonao ary e. Mba anaovy an'ireto rairay avy ange azafady dia ampio jus e. Hum, mbola mianatra moa Noro? Oay, efa misy peratra ny tanan-dry ah. Ie, efa manambady aho. Nahalako kosa ianao izany an! Eny e! Ndriko moa tamin'ireny disadisa nisy tamintsika ireny dia tsy nety mba nifandray tamiko intsony ko. Ah, misaotra tompoko. Ao ary akia, mazotoa. Misaotra. Dia efa niteraka koa izany Noro? Hum, mbola tsy niteraka aho ka. Fa nahoana? Hum, mbola tsy vonona ny ho reny fotsiny aho. Noro a! Tsy tokony manambady izany ianao, ka maninona kay no dia tsy nety nihaino ahy mihitsy ianao tamin'ireny fotoana ireny ka? Hihaino inona? Hihaino ny lainga tsara fototra efa nomaninao? Tokony mba nihaino izay nolazaiko ianao satria mbola tsy nandainga taminao izany mihitsy aho. Hum. Aleo any izany fa tsy te hiresaka an'izany lasa izany intsony ary aza. Efa samy manana ny fiainantsika tsika izao. Hum, amiko a, matoa izao ny tanteraka a, dia samy manana ny ho anjarany koa angamba. Ka tsika ihany ange dia afaka mifidy izay ho anjarantsika e! Ny safidintsika ny anjarantsika. Aa, aleo koa handeha amin'izay e! Sasa-miandry any koa izay ny vadiko. Dia sambatra ve hono ianao fa manana azy ankehitriny? Nahoana moa? Ma. Nohirahirainao fatratra fony tsika mbola mifankatia ireny ny hiteraka rehefa vita ny mariazy. Tsy mba fanirianao amin'ilay vadinao intsony nga izany ankehitriny? Efa lazaiko anao teo kosa ny anton'izany e! Aleo aho handeha re ah! Toa hitanisa ny fahiny izay efa tsara hafina indray ny tanjonao ko. Ah! Mba te hanadihady ny nasianao ny lasantsika fotsiny aho Noro. Ity ny karatro raha ohatra ka ilainao. Eo foana fa tsy lavitra akory. Misaotra tamin'ny ranom-boankazo. Veloma ianao. Fa nataonao inona ny telefaoniko? Nisy niantso ilay izy dia. Mbola tsy nikitikitika na indray mandeha ny telefaonanao aho a! Noho izany aza raisidraisina koa ny anà. Fa nahoana? Za ange tsy haninona fa saika hoe hijery an'ilay olona niantso anao fotsiny e! Ka tsy tiako kitihana izany ny telefaoniko e! Noro a! Mpivady ange isika e! Izay anao dia anà. Raha tianao koa aza dia afaka ataonao amin'izay itiavanao azy koa ny ahy. Sa misy zavatra tsy tianao ho hitako? Fa oviana no nanafin-javatra taminao ka? Tsy tiako fotsiny ny hikitikitihana izay efa natokana ho ahy. Eny ary e! Miala tsiny aho raha nanohana anao ny fihetsiko. Fa taratasy inona moa ity? Ndry! Fa nga ianao nitady asa? Ie! Valin'ilay demande nalefako iny. Voaray soamatsara aho. Fa nanomboka oviana indray izany? Tamin'ny herinandro. Nahita an'ilay offre aho dia mba nandefa. Dia izao, voaray soamatsara hono aho. Ka tsy efa niteny kosa ve aho hoe. Fa hoe manam-bola be ianao dia ampy hamelomana ahy tsara? Efa teneninao foana izany ka. Saingy izao aho efa hiasa. Mba te hahazo an'izay vola avy amin'ny herin-tsandriko koa aho fa tsy handray izay omena ahy fotsiny. Mbola tsy nandà an'izay fangatahanao aho e. Maninona anefa raha miteny raha mila vola ianao? Ka tsy ny vola avy aminao no ilaiko fa ny vola karamako madio. Tsy azoko intsony izay tianao hatao. Tsy fantatro hoe iza marina no tena andraisanao ahy. Maharary izany. Toa lasa saina be ndry, fa misy inona? Hum, lasa saina tamin'ny tenin-dRado omaly fotsiny hoa za e. Fa zao an, aza miantsoantso anah intsony ianao raha vao any an-trano an. Efa manomboka mikitikitika sy misavasava sy mandraindray ny telefaoniko izy izao dia sao dia hahatsikari-javatra eo. Fa angaha mbola tsy tapa-kevitra ny hilaza amin'ny fiarahantsika foana ianao? Humm, tsy sahy aho. Toa tia ahy loatra izy dia tsy tiako ho sainina akory ny ho tohin'izay. Avy aloha ny valifatiko no hanaporofo aminy izay ataoko. Koa raha misaraka aminy? Vonona hampakatra an'io vady anie za e! Aa, mbola tsy izany kosa aloha amin'izao i Haja fa mbola tsy tanteraka hatramin'ny farany ny plan-ko a! Fa plan inona izany? Humm, aleo mba ho ahy irery kosa aloha izay e! Fa rehefa tanteraka dia lazaiko anao ihany. Izay mety amin-dry ihany ary e! Za eto foana raha mila fanampiana a! Haja a! Ahoana akia? Raha sanatria moa ka tratran'ny vadiko amin'izao tsika dia ahoana? Za fantany hoe mampirafy aho, tsy dia hampaninona azy fa za mbola tsy nahatanteraka ny valifatiko no tena mahatonga hieritreritra an'izany. Fa tsy matoky angaha ndry? Tsy fantatro fa diso namafa fahatokisako taminao loatra anie ireny nataonao hafa iny ireny e! Zao no izy Noro a! Averiko foana fa efa hihaja vaovao ny manoloana an-dry izao. Tsy manana afa-tsy ndry aho ary vonona ny hanaja an-dry tanteraka. Ary indrindra hampiakatra ndry ho ravako ny tokantranoko raha vao vita ny divorce nareo sy Rado. Mbola mila toky ankoatran'izay ve ndry? Tia ndry Anoro a. Tadidio koa fa na efa nanonona voady teny ambony alitara aza aho dia tsy nahay nanadino anao. Jereo ange ny fahotana vitako noho ny fitiavana anao e. Tsy tia an'i Rado aho. Tsy tia azy aho na dia voaloham-pitiavako aza izy. Noro? I Rado ve le bandy? Ie, saingy tsy tiako noho ianao izy. Mino an'izany ve ianao? Raha tia azy aho tsy nanitsakitsaka ny tokantranoko ohatran'izao i Haja. Sa tsy matoky ianao? Raha manao ny divorce aminy ianao dia matoky anao aho. Ah! Rado! Mandroso ianao anaka, mandrosoa e! Manahoana mama? Manahoana ianao? Manahoana nareo any? Salama tsara isika. Ianao aty no manahoana? Ah, dia izao hitanao salama tsara tsy maninona izao re anaka e. Ary tsy niaraka angaha nareo roa no toa ianao irery no nakaty? Vao avy nirava avy any am-piasana dia nandalo kely tao an-trano dia izao nakaty izao. Hay ve e! Fa Rado a, fa misy inona? Misy inona no toa. Hum. Tsy misy inona fa. Fa ahoana e? Saika haka an'i Noro taty fotsiny aho. Hum? Noheveriko fa aty ary izy. Tsy niasa mantsy izy androany dia nilaza fa haka aty. Dia izay no anton-diako izao. Saika haka azy. Aa! Tsy nandalo teo mihitsy ny Noro ny androany a! Efa elaela kely aza izy no taty faran'izay. Hay ve? Hum! Mety miova hevitra indray angamba fa za no tsy nanontany azy na mba niantso azy aloha vao naka tiako. Mety misy nalehany kely na nitsena angamba fa zany mantsy ny zavatra mahavariana azy rehefa tsy miasa. Ah, dia mety any tokoa angamba izy raha izany ko! Fa na izany aza tokony mba niteny taminao ihany izy raha mba niova toerana hafa alefa, jereo ity ianao mampalahelo fotsiny lany fotoana taty. Hum, tsy maninona izany re, antsoiko izy avy eo. Ee, mety izany. Sady mba hanararaotra handalo atsy amin-dry dada atsy koa aho mantsy. Hay ve e! An! Fa aleo ary mama hangata-dalana kely e. Dry, andeha sahady? Araka ilay efa noteneniko teo mantsy dia mbola ho atsy amin-dry dada aho. Eny ary ko! Fa Rado a! An? Ahoana ry mama? Mba misy resatsika mianaka kely hoa aty e! Resaka inona izany? Momba anareo mivady re e! Efa mba am-bolana maromaro izay no nahavitan'ny raharahanareo. Fa angaha moa nareo ireto dia mbola tsy vonona ny hiteraka foana? Efa mba te hilalao zafikely ange izahay e! Ka. Efa fantatro fa kialanoro mihitsy io mbola mangataka andro io ka! Mafimafy loha ihany ange izy iny e! Saingy tsy sarotra resena lahatra. Amin'ny fomba ahoana moa izany? Ah, Noro? Fa noheverinao fa mbola tsy tonga angaha dia nararaotra ho nody alina ianao? Za ange niantso anao fa ianao tsy nandray mihitsy e! Heveriko fa teny Andrimama araka ny lazainao ary ianao dia teny aho. Fa, fa nanao inona tany ianao? Saika haka anao aho ka ianao tsy tany akory aza. Dia nanararaotra nandalo teny amin-dry Dada no nahataraiky kely ahy io. Fa taiza ianao? Fa tsy, tsy, tsy maintsy apetraka foana ve izany fanontaniana izany rehefa manambady? Asa! An! Afaka tsy valiana koa ange raha tsy tianao e! Te, te, tena efa maha, manomboka mahatofoka mihitsy ilay izy. Vao mba mivoaka kely ianao dia tsy maintsy maheno foana an'ilay hoe taiza ianao? Fa tsy misy hafahafa noho izany mihitsy ve ilay fanontaniana? Noro, nisotro angaha ianao? Hum. Fofona divay izany henonao izany ka. Tsy, tsy, tsy toaka. Tsy toaka fa divay. Mba ni-pince pince kely fotsiny. Niaraka tamin'iza? Niaraka tamin'ny tsy iza ka. Tsy iza, za rery. Fa nanomboka oviana indray moa no zato ianao no handray zava-mahadomelina no hivoahana ny trano e? Manomboka ny fanadihadiana Noro fa manoloana ny polisy izy izao, polisy Rado. Fanontaniana efa maromaro izay no voavaly. Fa mbola tsy afa-po ihany nga Inspecteur Rado. Noro a! Mihaino anao nge za e! Mbola mandahatra ilay valim-panontaniana mba hahafa-po anao fotsiny aho. Miova isan'andro ny toetranao a! Hum. Tena nanjavona tanteraka ilay Noro fahiny. Dia dia diso fanantenana izany ianao. Ah! Valalanina kely fotsiny aho. Ka raha diso fanantenana ianao dia isarao fotsiny aho. Ataovy ny divorce. Mbola tsy ampy herintaona akory anie izay e! Ka ianao efa tofotofoka. Sady ianao koa ve moa dia hahatofoka ahy? Dia aza mimenomenona sy be fanontaniana intsony izany rehefa tsy mazaka. Satria vadiko ianao dia eny e, zakaiko foana n'inon'inona ataonao. Noro ah, tena tiako anie ianao e! Ary aza fihinina mafy be ohatran'izany ah! Noro ah! Andao isika hiteraka amin'izay. Ataontsika vavy kely tsara tarehy ohatran-dry ihany. Manaiky Noro? Dia ho faly koa izao Mama Ranaivo raha tanteraka izany. Oh, te handoa be aho. Tadidinao ve ity toerana ity? Izay rehetra niainantsika mbola tsy nisy nipika tato an-tsaiko. Hum, indroa isan-kerinandro tsika fahiny nandany ny fotoanantsika tamin'ity toerana ity. Saingy nanandao azy ianao dia tsy nanadino azy ary mbola nahavita nitsidika matetika taty ihany fony mbola teto. Hum. Fa za lasa nankahala azy noho ny tsy teo amin'ny fiainako intsony ianao. Fa ankehitriny niverina teto indray aho dia niverina miaraka aminao. Vonona ve Noro? Amin'inona? Efa manana toerana tsara lavitra noho izao aho nomaniko homena antsika. Aza matahotra fa toerana hahafinaritra loatra anao izany. Ataovy rapiso ny divorce nareo dia manainga rapiso hariva ihany tsika. Mety? Ihaja, manapaka loatra kosa ianao an! Fa tsy vonona hisaraka amin'i Rado indray ary nga ianao ka? Tadidio fa zany no valifaty lehibe ho tanterahana ho azy ary hahazo ny fandresena hiaraka amiko ianao. Humm, tsy mbola izao kosa no tiako hamaranako ny valifatiko. Ka andeha ary mbola tsy vonona ianao izany ko! Tsy afaka mijanona eto intsony aho. Efa tapitra ny mission nampanaovin'ny lehibeako ahy teto. Dia afoinao tanteraka amin'izay aho izany. Mbola miandry anao aho hatramin'ny rahampitso. Ah, Noro, fa misy inona? Nampatahotra ahy ery ny feonao tao anaty telefaonina napody aty hatrany teo. Fa maninona ianao? Tsy maninona aho ka. Mila ny fahatongavanao fotsiny aho dia izay no nanafarako anao. Eny e, efa tonga aho. Ty. Inona ity? Ha, taratasy fisaraham-panambadiana. Efa vonona aho. Fa angaha moa tsy izaho no niarahanao hangataka an'io taminao e? Fa za no vonona voalohany. Efa ela loatra kosa angambany ianao. Satria nahoana kosa ry Noro ah? Nahoana ianao no dia tonga eo amin'ny fanapahan-kevitra ny hisaraka amiko? Satria tsy tia anao aho. Fa i Haja no tianao? Fa. Hein, fantatro ange ry Noro e. Tsy misy miafina amiko ny aminareo na ny lasa na ny ankehitriny. Fa fantatrao ve fa miaraka aminy aho? Nanomboka oviana? Tsy fantatro. Fa arako daholo ianao mody mandeha miasa nefa mandany ny tontolo andronao miaraka aminy isan'andro any. Ka inona no tsy nitenenanao an'izany tamiko? Noro a! Aa! Zao a! Efa fantatrao izy izany. Efa io koa ny taratasy ka ataovy ny sonianao mba handamina ny any amin'ny tribonaly. Noro a! Tianao anie ahy e! Tsy nampaninona ahy ny niaritra an'izay rehetra rehetra nataonao noho ny fitiavako anao. Adala ianao. Mampijaly tena amin'olona tsy tia anao akory. Fa inona moa no ananan'i Haja no tsy misy aty amiko? Inona ny zavatra mbola tsy ampy ka tianao omeko anao e? Lazao fa mbola ho ataoko izany raha izany no hampiova hevitra anao hanafoana ny divorce-ntsika. Aa, tsy hiova hevitra intsony aho Rado a! Raha sanatria ka tsy hanao ny divorce aza ianao dia tsy maintsy mandeha aho. Fa ho aiza ianao e? Tsy anjaranao intsony ny mametraka fanontaniana amiko satria efa ravana zao ny maha vadinao ahy. Saingy mbola vadiko ianao izao. Aminao irery izany sisa satria manomboka androany, veloma ianao. Noro a! Oay! Mahafinaritra be mihitsy aty aminareo. Tsy vizana? Aa, tsy vizana ka. Rotsirotsian'ilay rivo-dranomasina koa angamba dia mahazo aina be aho. Mbola lavitra be angaha ilay trano? Ah, efa akaiky ka. Itsy mangamanga itsy. An? Perle? Ie. Ihaja, fa ahoana izao? Ka iaraha-hipetraka ao tsika ko. Adala angaha ianao? Tsy adala aho ka. Fantatro tsara ny dikany. Ah, ah, nofitahanao aho izany? Hum, tsy namitaka anao aho. Te hampahafantatra anao fotsiny aho hoe afaka manao an'izay hankarary anao koa aho satria mafy tamiko loatra ireny nanaovanao ahy ireny. Dia ianao niavian'ny fahadisoana indray no niketrika valifaty ohatr'izao? Tsy efa nanazava taminao moa aho fa tsy miaraka amin'i Perle? Saingy notanterahako izany taty aoriana satria efa sitrakao ihany. Mbola afaka manome safidy anao aho izao, na handroso ianao na hihemotra. Tsy vanona ianao. Ah, fa Noro? Rado. Noro, niverina ihany ianao. Mifona Rado a. Fa taiza ianao nandritra an'izay tapa-bolana izay aloha e? Mifona. Menatra Rado a. Mifona. Menatra anao loatra ka tsy sahy nanatona anao intsony. Fa nahoana? Mbola mpivady ara-panjakana ange isika e. Tsy mendrika an'izany intsony aho Rado a. Tsy mendrika an'izany aho noho ny nataoko anao. Tonga mba hangata-pamelana aminao fotsiny aho dia hangataka ny hanaovanao sonia ilay taratasy fisaraham-panambadiana amin'izay. Mbola vonona ve ianao? Efa niresahan'i Mama Ranivo tamiko fa roa andro tao aorianan'ilay nandehananao dia efa niverina ianao. Efa ela no niandry anao hiverina ato amin'ny tokantranontsika saingy. Androany angamba ianao vao tapa-kevitra. Hatramin'ny nialanao teto ary Noro no efa niandry anao aho. Mbola vonona ny handray anao aho satria vadiko ianao. Tadidio fa tia anao aho. Na ireny aza ve ny nataoko dia mbola ho tia ahy ihany ianao? Ah, Rado a! Tsy mendrika anao sy ny fitiavanao madio loatra aho. Saingy ny fanalaviranao ahy fanintelony izao no tsy mendrika intsony. Ifonako ihany koa izay nandratra anao loatra noho ny nataoko ka nahatonga anao hiaina adin-tsaina lalina ohatran'ireny. Fa mba fangatahako, aza ilaozana intsony aho. Tena amin'ny fonao ve izany teninao izany? Efa hatramin'ny voalohany ny teniko no tsy misy fitaka ry Noro a! Tia anao loatra aho. Ianao no voaloham-pitiavako. Ka tsy mahay mitia olon-kafa ankoatra anao aho. Izany no nanaovako an'ireny rehetrarehetra ireny. Misaotra Rado a! Tsapako fa tena tia ahy ianao ary tsy hisy olona hitia ahy toy ny itiavanao ahy intsony. Rado a! Anaovako voady fanindroany manoloana ireto kintana eto ambony lohantsika ireto fa amin'ny fo madio no hiainako hiaraka aminao manomboka androany. Ny fitaka no fahavalon'izany voadiko izany. Vonona hitia anao amin'ny foko manontolo aho. Noro. Rado. Record FM nanolotra anao teo. Voady fanindroany. Nosoratan'i RS Sita. Ary Liva, Honina, ilay nazoto. Ary Naomy. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi.